hiditra amin'ny tapany faharoan'ny fotoantsika donaka fony tanora anasanantsika mpanatrika ametraka fanontaniana mety hoe fanontaniana tsy voapetraka teto noho ny antony fotoana mety ihany koa fanamariana na fangatahana fanam-panazavana avy amin'reto vahinsika ireto nanaovantsika azy a série ana 4 questions nanaovantsika anazy a roa atao amin'ny akavanana dia roa atao amin'ny akavia aty anoloana na ny akavanana na ny akavia dia averina aty aloha ny fandraisam-pitenana dia avy eo makany amin'ny any aoriana indray ny fangalana ny fanontaniana na ny fanamariana dia fanamaria kely fotsiny a fanontaniana iray isaky ny mametraka fanontaniana no apetratsika satria mbola mety maro ny te hametraka fanontaniana amin'reto vahinsika reto misaotra tompoko fanontaniana voalohany avary amin'ny sisiny indrindra ry dia madama manao akanjo menamena ato. Ia. Misaotra nomeny micro. Soleurmanitra, mpampianatra économie eto amin'ny Université Antananarivo. Ny fanontaniana ray apetrako dia amin'ny Andriamatoa Ralson Andriamandrato. Financement du développement no resantsika zany. Iarahantsika mahafantatra moa zany fa ny EEM no programme de développement fa izy io sa projet de société tsy dia tena raha olo tsotra zao tsy dia tena miparitaka eny zany le EEM aiza no ahitana azy zany raha somary namaky an'iny izy iny kely dia ohatra tsy dia mazava tsara tokoa le resaka financement raha ohatra zao hoe ny DCPE ohatra zao dia fantatra amin'ny ambangovangany hoe teo amin'ny 2 milliards de dollars ohatra en 5 ans. Ny MAP ohatra mety hoe tany amin'ny 11 milliards de dollars. Ohatrin'io moa zany no financement ilain'ny EEM zany. Ia. Misaotra tompoko. Ao akaikiny ao. Lucille Razafombelo. Le fanontaniana efa napetrana ny saika apetrako fa précision fotsiny ny angatahako hoe rehefa voavalinao zany hoe ohatrinona le ilaina hifinansena le IEM dia hoe 4% an'io zao ny efa hita taratra hoe ary ny azahoana anazy na ary na ary. Merci. Fanontaniana roa avato tsy maninona ariariana ary faty. Nantenena Anisha fanontaniako ngamba mikasika an'ilay bailleur de fonds traditionnel ohatrany ieniko matetitetika nareo nilaza hoe tsy afaka miala amin'izy ireo tsika raha amin'ny hevitry manokana mahita hoe efa ela loatra izay tsika ny ohatrany atehitra tamin'izareo any ka lasa ohatrany misy dépendance zany vis-à-vis ny FMI, Banque mondiale sy ny sisa ahoana ke ny hevitrareo momba ny financement parallèle zany hoe amin'izay fotoana izay zany lasa manome fond antsika izy dia manao projet anankiray dia rehefa avy eo rehefa vita le projet dia mizara ny pourcentage dia amin'izay fotoana izay ngamba ninoko fa en équite zany hoe on se doit rien dia tsisy dépendance vis-à-vis amin'le bailleur de fonds tsika misaotra tompoko. Ia, misaotra anao. Fa fanontaniana avy aty aloha. Ravoniary Sobakoly dia antany hoe financement du développement dia indrindra monsieur Ralson ahoana moa zany le développement durable satria raha mieritreritsika hoe hotrandrahana ny mine hotrandrahana ny ranomasina fantatra fa misy réserve ao fa na ho atao tahiry io un de ces jours tsy maintsy holoaranao foana ihany dia ahoana le maha olombelona ahoana ny tontolo iainana. Misaotra indrindra. Iroso famalina ny fanontaniana isika. Fanontaniana voalohany aloha nisy hoe aiza no ahitana ilay IEM ary ohatrinona tokoa ny financement ilaina amin'ny fanatanterahana azy io rehefa fantatra hoe ohatrinona ny financement ilaina firy isan-jato no efa hita hoe aiza sy aiza no misy azy inona no eritreritrintsika momba ny financement parallèle ary ahoana ny momba ny développement durable. Iza no amaly fanontaniana voalohany? Iza no amaly fanontaniana?
Ny IEM programme napetraka tamin'izany fotoana zany aloha tamin'ny campagne présidentielle. Arakin'ilay zay tao dia hoe efa tonga amin'ny fitondrana amin'izay isika izao noho izany efa anjaran'ny gouvernementa izay mipetraka eo no mamoaka le plan national ny émergence. Fahafantarako azy dia efa volavolaina tsy hoe izy io ary voaka atolotra ireo sombavambahoaka izay lany eo amin'ny fotoanandrony. Eo ihany koa rehefa vita zay dia ny fandaminana manaraka an'io moa dia tsy maintsy entina amina conférence des bailleurs izy io dia eo amin'izay ny filazana hoe izy anao anjara amin'ny sehatra inona. Fa raha ny fanontaniana to dia ny hoe inona ny efa hita amin'izao fotoana izao efa be da be ireo partenaire izay hitondra ny volany ary nylaza fa vonona ny ametraka zany ampiasa zany vola zany eto Madagasikara ary amin'ny lafiny maro fa isika olona firenena manaja ny traikefa momba ny fitantanana sy ny firenena tandalana raha teo ino maka fotoana kelikely aloha lay fandaminana hoe hitondra vola nareo ao anatoly ny atao amin'izany mba tsy siny intsony ilay vahoaka malagasy ny fanjakana malagasy lasa hiaran'ny tsy fitsinjarana araka ny tena tokony izy eto amintsika ny akora isika indray ny lasa mangatakatany zay no azo lazaina amin'iny ary tsika tsy hoe hiala tanteraka amin'ireo mpamatsy vola efa nahazatra tsy hiala tanteraka amin'izany tsika fa atsaraina kosa ny fiaramiasa amin'izy ireo sahala aminay eo amin'ny komita malagasy zao dia efa vonona ireo mpamatsy vola imbonandreo hoe rehefa mahita ilay IDE nareo dia mba andao miaraka tsika hijery satria zay efa manana ny traikefany amin'izany osy dia mba hitanay inona ihany koa no mba entinay ao anatin'ilay izy. Zay zany ny zava-misy amin'izao fotoana izao mila ampiasaina ireo le outil rehetrarehetra efa misy ireo. Tiana lazaina tato ato raha nyresaka ny fanarenana ny RN 44 ny filoham-pirenena famatsim-bola hoentin'ny banque mondiale izy io dia navaozina ny fomba fijeren'io zany hoe nahoana no lalam-pirenena ihany no jerevana nefa amin'ny lalam-pirenena indray no amboana dia mbola hivesatra indray ilay tena lanja be entin'ireo produits minier dia tsy mety zany fa tokony mba mijerevana ihany koa ahoana no hitondrana ireo produits minier amin'ny alalan'ny lalam-by zavatra ohatran'izany zao anjarantsika eto Madagasikara no mijery hoe io ny zava-misy ahoana ny anatsarana azy inona ny mety amin'izay ho antsika malagasy. Io zany dia apetraka tsara mihitsy hoe efa mipetrapetraka daholo le instrument rehetrarehetra anjarantsika amin'izay mamaritra ny ampiasana azy sy mijery mba aharitra ny fisitrahana izay rehetrarehetra tao eto Madagasikara. Misaotra betsaka hiresaka amin'ny hoe financement parallèle sa tsy parallèle ny ho an'ny fampandrosoana araka ny efa voalaza tery aloha ty fampandrosoana ity zany dia safidy zany izy io zany na ianao zany mampandroso na ianao zany tsy mampandroso ary eo anatin'izay safidy zay raha vao diso hatrany ambolohany tsisy zavatra mandeha amin'izay laonina ny tiako resahana dia le hoe averiko foana économie de service eto Madagasikara raha maka ny ohatra ny Corée du Sud tsika tsisy zavatra be da be nataony tao tany amin'ny taona 720 tany fa dia ny hoe tika no nanaovany fitondram-panjakana investissement goavana be ny vokatra zay rehefa avy eo dia nandeha tany amin'ny secteur d'activité maro isan-karazany ary ny fametranan'izay safidy zay no tokony adievitra atao eto amin'ny firenena tsy mila minina io tsy mila zay secteur be da be resantsika tsy mila tourisme io fa zavatra ray fotsiny inona no afantsika ny déclencher an'izay fampandrosoana zay tsy misy koa fampandrosoana ho an'ny firenena anankiray raha tsy manana banque ny firenena anankiray ary ninia teo tsy niresaka mihitsy banque mondiale sy FMI raha nanaraka ny famelabelarana kely izay nentiko ianareo fa ny banque mondiale sy ny FMI dia tsy manao afa-tsy ny mistabiliser ny économie antsika ny ankoatr'izay maka ny projet izay tokony atao ny fitondram-panjakana aza no ataony raha resahana angety resaka angovo ty efa tany amin'ny taona 2 sy 4 telo sy 4 tany tadidiko tsara misy mpampianatra anay
ny resaka an'izy io tao amin'ny banque mondiale fa aty amin'ny taona 7.4 izy vao manome antsika 150 millions de dollars ao anatiny 10 taona iandrian'izany ve ny fampandrosoana araky ny ndresahana Andriamatoa directeur général teo tsy mahandry an'izany tsika fa mila any hoe inona ary le singa afahantsika midéclencher an'le fampandrosoana ary ny fampandrosoana ilaina nge tsy lavitra be tsy trano mijoalajoala be eo ny eo akory na hoe autoroute à 4 voies tsy an'le izy fa hoe manantsika demande solvable 30 millions eo nisany tsika malagasy zany inona ny sehatra asa afahantsika manokatra tsena ho an'ny 30 millions ka azahoana tombony isika eto Madagasikara no mora indrindra ny fampiasam-bola zany hoe le hoe taux de profitabilité azafady raha mitondra ainariary ianao eto aty nge mora indrindra ny TVA 20% zay mbola ezahana ho ampidinina indray izy amin'izao fotoana izao aty amintsika nge tsy misy an'izany hoe fifaninanana zany rahantsika mijery fa olona vitsivitsy daholo ny sehatra asa goavana zay mahazo azy inona koa ny zavatra misy économie de rente nge no atao eto amintsika fa ny mpanjifa dia ro 30 millions reo ahoana ary no afahantsika mijery an'izay sehatra asa zay ahafahana manome fahafampo an'ireo mpanjifa ireo tsy misy afa-tsy ny capital risque ary ny fanjakana dia natao supporter risque rehefa misy tsy mety ataon'ny secteur privé dia misupporter azy ny fanjakana miaro azy ny fanjakana manoloana ny fifananana misy maneran-tany ka ny multilatéral sy ny bilatéral eo ihany izy fa le isika vato anatiny mihitsy dia verenako foana le hoe valorisation de nos ressources zay hoentintsika makeo amin'ny tsenam-bola na le hoe marché financier amin'ny alalan'ny instrument financier zay azosika atao betsaka afahantsika tsy fantatro firy milliard ny UM ilayntsika zao de zao le milliard fa tsy afaka 10 taona ka indreo conférence de Bayer andray afaka 2 na 3 taona fa zao de zao le izy no ilaina mila zany tsika vola zao de zao hifinansiana ny développement antsika dia mila fifampirarana mazava misaotra tompo Andriamatoa Rivo Rakotodrasansy fanamariana kely fotsiny aloha tsy haiko raha voavaly ny fanontaniany namana tasy na tsy voavaly fa tiako ampatsefina kely fotsiny fa le projet IEM niny nandaniny malagasy ny candidat fahatelo ambin'ny folo zany hoe mifangatana zany hoe aiza ny ahitana le zany mba ho vakina zegny ma le fanontaniana teo te amaly an'le resaka financement parallèle angambany ahako zay ny tandrify amiko de valiko io zany de tsotra fotsiny raha zao tsika manapa-kevitra zay azon'ny fanjakana atao mihitsy raha mpitsomaraina hoe tapaka hatreo ny fifandraisasika amin'ny banque mondiale sy ny FMI inona no hitranga raha afaka pitso ho voaloha ve ny karaha mampiasa mpanjakana izy ve ny subvention to ve ny financement ny école zay zany le zay ohatranao ohatratsika rehetrarehetra rehefa misy filana vola dia mipetraka amin'ny fanontaniana aiza ny aka vola any amin'ny banque ve 17% taux d'intérêt any amin'ny usurier ve 50% voire 100% taux d'intérêt na any amin'ny olona tsy fantatra zay maizimaizina any inona no mety tambiny safidy io fa raha ny amintsika miteny amin'izao fotoana zao za tsy miteny hoe tsy maintsy miaraka amin'ireo tsika fa sarotra be ny eritreritra hoe tonga dia tsoahana fotsiny izy rapitso na rafaka misy fotoana io ary io ohatran'le teny hoe sachet plastique ihany hoe nitapahana fotsiny androany hoe voarara ny sachet plastique tsisy nanana eritreritra hoe inona ny asolo azy dia aveo dia verina tselitsely izy dia lasa alovola izy dia ny alafo ny vidiny ka le zany mila dinihana tsara hoe ary ianao rehefa maka volany amin'ny banque averiko indray fa teny amin'ny introduction teny an'izay hoe tsy ny mpampindram-bola ny olana fa ianao le mampiasa an'le vola natao tsikinona moa le vola nomen'ny banque mondiale sy le facilité be dia be zay namen'ny FMI ireo moa ve tena nandeha tamin'izay tokony ampiasaina azy tsika mantsy ohatran'ny taitaitra fotsiny tamin'le hoe tsy araka amin'ny banque mondiale ntsony dia mety aminay zany fa ela be koa reo no nanjanaka atsika nefany tsy ny mpampindram-bola ny olana fa le mampiasa ny vola rehefa mahazo vola ianao ka vola tokony anaovana usine lasa 4-4 normal be mihitsy anao raha tsy mahaverina an'le vola ntsony dia izy ny diso le mpapindrana sa ianao le nindrana any zany ny fipetraka le fanontaniana misaotra tompo
ia manahoana ny resaka développement durable andriamatoa Ralson Andriamandrato. Tsy tonga dia izay ngamba mivaliana fa mba asiana sasiny kely zava tsara n'ilay valitena. Dahoatra. Ngamba tsy maintsy miverina ihany amin'ilay IEM aloha zay vao miditra amin'izay ary miverina amin'ny hoe ahoana ny hitondrana ny raharaha-pirenena. Ny tena moa zany anisan'ilay manara-maso ny raharaha-pirenena. Ny voalohany tena ilaina mihitsy hoe hazava mirehetrarehetra hoe ahoana no hitondrana ny fiarikarena eto a Madagasikara amin'ny rehetrarehetra mihitsy ary tena hitako mihitsy hoe rariny mihitsy ny atsika te hamantatra misimisy koa n'ilay hoe IEM tena hamantatra an'iny. Misy version numérique moa mandehandeha tsy fantatra iny tena izy ve sa tsy iny tsy fantatra satria tena iny zany no hoe hitondrana azy. Faharoan'izay manamafy an'ilay hoe tenerana mifampiera na dia amin'ny farany aza hanapaka ny tompon'andraikitra izay voafidy dia misy fampiresahana, misy fampierana. Fa izy ny voafidy, izy ny tompon'andraikitra dia izy manapaka rehefa farany fa nampahafantarina ny zavatra rehetrarehetra, nisy fampiresahana, nisy fampierana dia manapaka izy. Dia amafisina foana moa ilay resaka hoe fandriampahalemana sy ny fanajana ny lalàna ary fitsinjovana ny tena sahirana. Ireo zany. Ny zavatra manahirana amintsika, za mahita hoe ohatra, ilay resaka fitrandrahana ny harena-kibon'ny tany. Osika hoe ao anatin'ny fotoana fohy dia ho azo ampiasaina ny vola avy amin'io. Za aloha tena araba soa araba tsara raha izay ny tanteraka, fa sarotra nge zany. Dia eo mba tsy hidirantsika amina krizy anahirana indray, lazaina marina. Ohatra, ny lalàna mifehy ny fitrandrahana, code minier, code pétrolier. Efa firy taona moa izay nyresahana hoe amboarina le izy, aiza ho aiza le izy zao, izay fanamboarana izay. Satria manahirana be manko raha reny lalàna reny ihany, lalàna misy telo moa izy. Satria misy ny convention any amin'ny Rio Tinto QMM, misy ny code minier ho an'ny sarababen'olona, dia misy les lois sur les grands investissements miniers. Dia rehefa misy saranga telo zany, dia ahoana? Dia sarotra be nge ao anatin'ny fotoana fohy zany ny hijerevana ny hoe ahoana no hifampirarahana amin'ilay hitrandraka vaovao, ahoana no hifampirarahana amin'ireo efa eo. Satria izany rehetrarehetra zany tsy maintsy atao milamina ary mila talenta, mila fahaizana. Ray minitra sady ozy ilay raha natao hoe. Dia ohatra koa raha izitsika ny jona, nisy minisitra ny teny tamin'ny tao amin'ny gazety na tsy fantatro tamin'ny Hainao Manjery fotoana vitsivitsy zay hoe tena tsy hita mihitsy ange ny hanaovana an'ilay sambo izay tsy manara-dalàna ary marina iny. Haiko tsara io sehatra io. Fa le sambo izay mandohy hetra, mahazo lisansy ara-dalàna, dia misy fitaovana izay arahana amin'ny zanabolana dia ahitana hoe aiza ry zareo mandeha. Dia reny andefasana olona mijery hoe manahoana amin'ny mason'ny aratony sy ny sisa. Zay le centre de surveillance des pêches. Fa le olona izay tsy misy an'ilay fitaovana, ireo no tena tonga mitrandraka an'ilay arena an-dranomasinatsika. Ireo tsy hita izay anaovana azy ary sambo anankiroa ry antsika. Nefa tsika manana miro contre miro be da be, fa tsy manana sambo ampy anarahana morontsiraka 10,000 kilometatra. An'ilay zavatra. Dia ahoana ny fampirarahana? Ka ny fehiny le inona moa fampandrosoana lovain-jafy, développement durable. Io za mahita mihitsy ny hoe na le lalàna izay napetraka charte de l'environnement sy ny manodidina azy, misy lalàna moa dia avy eo misy didy fampiarana. Tsy azo lazaina hoe ratsy ange nametrahany ny ONE, Office national de l'environnement. Za milaza aminareo fa misy didy any mametraka ny filakevim-pirenena hifampidiniana mikasika ny tontolo iainana, Conseil national de l'environnement. Mbola tsy nifohana ny didy io ary tena niasa io filakevitra io. Ohatra mialatsiny manao anaran'olona tamin'ny Jean-Louis Rafidy, zay moa ny afandarako ny anarany, tsy tadiditsony zay moa ny tena anarany. Jean-Louis Rafidy no président du conseil io, tena niasa. Zany hoe azo ampiasaina. Ao le mifampidinika dia misy tenerana. Fa maninona ny tsy ampiasaina
io conseil national de l'environnement io za zany mahita mihitsy hoe ity fitondrany ity be de be ny zavatra maiky tout est prioritaire fa zay tout est prioritaire zay a mila mifampidinika mila mifampiera na anjaranao azy amin'ny manapa-kevitra rehefa avy eo dia ampiasainy le mifilakevitra zany za anisan'ny mbola resy lahatra amin'le hoe filakevitra momba ny fiarikarena sy ny kulturary conseil économique social et culturel andininy fa 500 ao amin'ny lalam-panorenana zay fa lava ny teny metsika fitenanao rehefa avy eo fa andrainy fanontaniana manaraka anakefatra manaraka indraysika roa ato roa avy ato ny amin'ity sisiny ny atao amin'ny havanana ato izy ato misaotrapezaka navaly ravoavisan raha ny hainao anareo efatra amin'ny rahalahy androany dia resy lahatra tamin'ilay teny gilberiste hoe ny développement croyance occidentale le zavatra satria mihainao anareo technocrate miresaka dia ohatrany hoe tsy dia tena voatrasy marina hoe aiza marina moa le lalana ao anatin'ilay izy fa ny fanontaniako hoe indrindrindra ho an'Andriamatoa Nirina Rakotomanatsoa misafidy anatina hoe mécanisme modèle na développement à base na production sur base minière nareo ny zavatra misy nefany rehefa ao anatin'ireny hoe fitsandrahana minière reny hitantsika daholo ngamba ny raka tanàna anankitelo tsika any ohatrany hoe Fort Dauphin Tamatave ny tanàna misy ny chrome amin'izao fotoana zao ny eny amin'ilay ifotony mihitsiny no tena tsy mahazo ny tombotsoan'le zavatra tsandrahana eo amin'ilay toerana eo raha amin'izao modèle sy les propositions politiques anareo amin'izao inona ny zavatra eritreretinareo ovaina mba hoe le tena le fampandrosoana le développement tena resahana eto matsiny le finoana hoe développement ity mba tena miatsaika eo amin'le olona miara-mipesaka eo amin'le toerana misy an'le volamena eo amin'le toerana misy an'le zavatra ho tsandrahana sotrapesaka ao arinany ao sotrapetraka amin'ny fitenenana Fleuris amin'ny monsieur Nirina Rakotomanatsoa afaka ve ny fanjakana amin'izao fotoana zao manome tableau de bord ho an'ny vahoaka malagasy hoe amin'izao daty zao no hita ny financement mikasika an'izao satria ilainay vahoaka malagasy amin'ny sehatra ny fanjakana tsara tatana no ahafantarana izay hoe amin'izao daty zao tsika zao daholo ny financement zay mety ho azitsika farany amin'le gouvernance ihany afaka koa ve fanjakana par rapport amin'le gouvernance manao évaluation fa raha tena atao tokotra ny ady atao amin'ny kolokolo dia otsinona ny vola mety gain azo ny fanjakana amin'izany ady atao amin'ny kolokolo zany ilainay faran'izay aingana izay estimation zay mba ahafahanay vahoaka malagasy rehetrarehetra mba miara mifarimbona amin'ny fanjakana miady amin'le kolokolo ary fantatray koa amin'izay fotoana zay hoe ataonareo inona le vola ifinansena inona le vola rehefa azo ao anatin'izay sehetra misaotra anao avy ato amin'ny ilana ankavanana ato ramse ato misaotra anamy fitenena Francis Blaise Rajuna économiste sady ENA no mpandrindra national teto Madagasikara. Voalohany misaotra anareo namelabelatra araka ny tokony izy mazava be. Ny zavatra voaingana raha mbola navoaka izay tamin'ny andro ny fanjanahantany. Efa navoaka ny projet momba ny chemin de fer. Tananarivo, Atsirabe, Ambositra, Fianaratsoa, miakatra any ambony Antananarivo, Ambatondrazaka, miakatra hatrany Majanga. Raha ohatra hiatsinana antsika Antananarivo Tomasina dia mbola mivelatra amin'ny sisiny iny. Tamin'ny andro fanjanahantany. Tamin'izany hiditra tamin'ny Première République. Mazava be ny structure satria andresaka structure teo. Anisany voalohany ny Afrika i Madagasikara
indrindrandrindra teo amin'ny ariena ny richesse naturelle indrindra tamin'ny exportation mahagaga dia taty aoriana privatisena ny chemin de fer moa ve tsy fantatrinareo fa io chemin de fer io a mandroso be any amin'ny firenendehibe ary io a no alefany mba hitatitra ny entana traky anankiray a mitatitra pétrole na lasatsy amina vagon firy 30 enina amin'ny 30 misy 50 ara tamin'izay tambola kely 1960 ankehitriny a hoentina amin'ny camion raha ny lalana natao teo amin'ny Tomasina raha mifanamboarana an'iny efa navita chemin de fer tsara tatika tiako lazaina dia ny Ethiopia ao Afrika sy ny aty Tanzania mamoaka lalamby voakatra any amin'ny ranomasina any ambony any tiako apetraka amin'ny monsieur Rado tsy voavalinao le fanontaniana hoe alefa iza zany les 15 millions de dollars en tant que mpiasan'ny trésor ny tenako eksa satria efa retraité fa consultant am'izao dia ny ady mafy ny trésor anisy an'le unité de caisse tsy voarespecté zay unité de caisse zay satria samy manokatra bancaire daholo na secteur karazana secteur tsy mipetraka amin'loany zay fampiasan'ny fantsakana vola ny opérateur économique atrongifina fiscal za zao manao consultant amina PME mampime be vidy na ny PME karana tsisy facture mazava tsara nefa ny aterena ando vola non diso le hoe mauvais exemple opérateur économique amin'izao fotoana zao dia anisany atoa etra fainga tsy mazava ny rafitra ilalaovana tiako lazaina mbola mipetraka structure rehetrarehetra eto ka tokony arahantsika farany dia farany ohatra ny saretiny lasa aloha ny omby resaka financement davintsika eto dikan'izay zany dia hoe aiza nahitana an'io vola io tiako apetraka dia nisany fampiraharaha tamin'ireo FMI Banque mondiale ny tenako voamary dia nisy ny convention nataontsika tamin'ny Banque mondiale fakomaly zao na convention nataontsika tamin'ny FMI misy ny hoe FEC efa 293 000 de dollars zany efa vitatsika maninona no natao zay zany dikan'izay zany dia tsy afa-miala amindreo tsika fa anjarantsika midécliner ny activité ny UM ao anatiny zay zavatra zay misaotra an'io tompo fanontaniana avy atao aloha ato a dia mirosa amin'ny fambaliana izany indray tsika fa izy ok mbola tsara tsika jiaby ny anarako hafaliana Andriambololona mpisehatra ny von'ny tontolo ambanivohitra ary manohana le olona marefo zay mitrandraka développement zay fampandrosoana ny tenany za zany ny asa anatin'ny sehatra fampandrosoana elaela mihitsy ny asako tao 10 taona mahery zavatra hitako zany niara-ny asa tamin'ireo bailleur conventionnel fa io tena structuré be fampandrosoana anatin'izy io zany raha ohatra ianao itsofoka ao ka eritrehitra hoe hampandroso Madagasikara tsy any lalana satria expatrie kely avy any zay miasa anatin'le structure eo miseho faran'izay tena mahay izy dia izy mamaritra hoe ahoana fomba hampandrosoana ty Madagasikara ty fa tsy tsika ao anatin'le gouvernement tsy tsika ao anatin'ny vondrom-bahoaka paritra tsinjam-parefana zany mamaritra an'io fa zareo ohatra tamin'izany fotsiny misy namako amin'ny Banque mondiale dia tsika amin'izareo zany tsika tena manana mauvaise habitude azafady amin'le voambolana amin'ny teny frantsay fa rehefa tonga eto re équipe amin'ny Banque mondiale io il y a 2 ans zay dia tsika rery firenena tsy manana document mazava tsara manona hoe reto lalam-piarina tokony anaovana le fampandrosoana fa tonga eto le mpamatsy voalohany zay vao manontany tsika hoe inona ny sehatra éligible inona amin'izay mihetsika amin'izay le technocrate be dia be ohatra tsika zay mercenaire de développement consultant gasy kely mamaritra manoratra reny tena mahazo tombotsoa anatin'izy ity normal hoe normal raha ohatra ka le fampandrosoana le olona le marefo tena mila fampandrosoana
mijanona $4 tsy haiko $4 izy teo eny 90% zareo normal zay dia to zany anomboka leo za anomboka zao anomboka tsy asa mitony fampandrosoana tony amin'ny resaka union européenne azafady fa fizarana fa nisy nangataka fanazavana tarinareo tsy namaly dia tonga tao amin'izay tsika dia leo amin'izay leo hafalian'Andriambololo manomboka zao za vadika entrepreneur manomboka tamin'ny hery tao zany nanapa-kevitra an'izay fa inona ty iainako za mila manana trano ony manana angara en norme mila manana fond mila manana titre anao isambotra volany amin'ny banky rehefa fampandrosoana fambolena sy fiompiana anao resantsika io aondrana apitra jiro za dossier 2014 mbola traitena hatramin'izao nanao 2019 anao miandry dika za hiandry firy-taona zavatra tiako antongavana eto atoboka monsieur le coordinateur ny IEM ianao zao fitondram-panjakana eto raha anao mitoerako inona tokony ataoko mba hafako miala anatin'ny secteur informel ty hafako mitrandraka ireo arena fambolena resaka fiompiana afako manondra an'io manamora anazy zay ny tadiaviko aminao eto fa za tsy mila théorie eniko foana reo mandritra ny datatra amin'izay eto 2 ans za niasa tany Fort Dauphin verina eto za mieny data kely lasa mandeha miasa kely any anosy be any verina avy any za mbola eto mbola mieny mbola théorie any efa IEM mandresantsika eto concrètement inona toana afaka omenareo anay en tant que jeune entrepreneur ty jana anatin'le tsy ty jana tso anatin'le secteur formel mba ahafanay mandohetra ka mamaly ny etaeta nay sotra indrindra tompoko miala tsina ohatra ka somary tesitra fa leobe an'le théorie sy technocratie akoatran'izay eto sotra indrindra tompoko mankasitraka iroso amin'ny fambalinan'ny fanontaniana avy hatransika inona ny zavatra eritreretina hovaina fanontaniana mipetraka ho an'ny Andriamatoa ny Irina Rakotomanantsoa zay afaka manome daty koa ve ny fanjakana hoe amin'ny oviana no ahitana zaozao ny zavabita ho an'Andriamatoa Rado Ratobison tsy voavalinao le fanontaniana hoe alefaiza zany ilay $15 millions aiza no ahitana ny vola io ary inona ny tokony ataony hiala amin'ny secteur informel izy ivoaka aroaroso eo anatrehan'ny sombavambahoaka zay voafidy eo ny plan national n'émergence zany plan national n'émergence zany dia ahitana hoe inona no atao ahoana no anaovana azy ohatrinona ny ety manana anatanterahana an'izy io zany hoe le fanontaniana apetrakantsika rehetrarehetra zany mba ahafahana mamoaka tableau de bord dia atolotra ireo solombavambahoaka izay voafidy tsy ho ela eto Madagasikara raha miresaka fampandrosoana tsika satria famatsim-bola ny fampandrosoana no tena resantsika eto na afa-po mahaly ny resahan'ny banque mondiale nylaza hoe mety aminay ny fomba fijery IEM gazety express omaly no ahitana an'izay mety aminay ny fomba fijery IEM ary ny akamaroan'ireo mpamatsy vola mpiara-miasa amintsika ireo dia efa mivondrona ao anatin'ilay miaraka mamoaka le plan national ho an'ny émergence ny mpamatsy vola iraisam-pirenena ny reo IDE etsetretsetra reo tsy ireo akory tompoko no anao fampandrosoana eto amin'ny firenena fa ny mpandraraha malagasy isika malagasy ny tompony antoka an'izany fampandrosoana zany inona ny fampandrosoana tediavintsika le PNE dia ho aroso tokoa hodiniana isa-paritra akana ny hevitry ny rehetrarehetra zay vo atolotra olanina eo amin'izany atao hoe anteny am-pirenena zany ka ao anatin'io rehetrarehetra io modely anankiray no omeko atsika mba ahitana hoe ampiarina avy hatrany le teny filoham-pirenena manao hoe ampiasao ny azonao atao amin'ny toerana misy ianao ny kromita malagasy rehefa namoarina naravina ny fomba fitantananao dia nahitana zany io le hoe misy réserve 10 millions de tonnes ao aminy
rehefa manana an'izay hita fa mipetraka izay dia anamboarana daholo ny tokony anamboarana ny anamorana ny resaka fitrandrahana tsy miandry fitondram-panjakana fa avy denanao fampirarana tamin'ireo manana inty izy centrale l'énergie photovoltaïque ny orinasa malagasy kromita malagasy dia afaka roa volana dia efa centrale hybride anao petraka any 300 isanjaton'ny coût d'exploitation efa avitra aloha amin'izay ezaka anankiray izay fa satria fandrindrana maritra ny tediavina dia tsy ho ela dia anokatra banque ho an'ny fampandrosoana ny secteur minier ny kromita malagasy anokatra assurance entina iantoka ny serasera atao anatin'io ary zany no atao dia mba hampamaritra ny afahan'ny malagasy misitraka izay mba tamberina azo atao anatin'io eto Madagasikara tompoko dia nipiasan'ny kromita malagasy ny tsara karama indrindra ary zany briviliny zany raha makany ianao dia amena fotsiny dolo ny zavatra rehetra jiro rano trano etsetra fitsaboana tena gaga zay raha mba ohatra nyity dolo Madagasikara ho anao izay manontany hoe inona ny tena fampianana an'izany to fampandrosoana zany raha ohatra n'io dolo Madagasikara dia efa avitra tsika ary efa ela be ny tokony ho avitra raha ohatra ka tena nitrandrahana araka ny tokony ho izy ny arena misy tao briville fotsiny loha fromage gruyère asa azonareo nytiako tenenina hoe ato misy delavahana ato misy delavahana zay ny nataotao tsy ekena itsony zany tsy manara-penitra fa rehefa napetraka le tena fitrandrahana oentina fitrandrahana tena izy dia mazava ho azy fa sady voankajo ny tontolo iainana satria arahana ny tokony mpakady hitrandrahana no azo tambiny sy afaka hisitraka izany rehetrarehetra any daholo voalohany ny piasa amin'ny kromita malagasy ny vahoaka manodidina zany atao hoe briviliny zany ny ao amin'ny faritra boeny ary indrindraindrindra ny malagasy iray manontolo satria mandray anjara feno ao amin'ny famatsim-bola entina mampandroso ny firenena ny kromita malagasy sary anankiray nombeko atsika izay mba hitantsika hoe aiza moa zany le fampiarana an'le izy sotra tompoko Andriamatora Tompson sotra tompoko tohatra ny efa novalian'le namana teo ihany ny vahaolana fa tsy teority fa ny tokony atao amin'izay mikasika n'ity financement de développement ty tokony atao zao dia zao raha totsika ka te anampy satria fantatritsika rehetra fa tsy ampy mihitsy ny financement ny banque mondiale sy ny FMI ny accord multilatéral sy ny bilatéral tsika rehetrarehetra araka ny voalaza teo koa hoe mila ny avato anatin'le izy mila tsika mampiasa anreto le fonds de pension reto zany ny fonctionnaire atsika eo amin'ny 150 000 eo nisany ary misy latsakemboka izay aloha any fonctionnaire tsirairay avy hitsinjovana ny retraiteny raha pitso avy amin'ny alalan'ireo latsakemboka ireo miampy ny caisse d'épargne atsika miampy ny société d'assurance atsika izay ananantsika olana io foana isaky ny misy sanatriana zany ka misy accident tsika fa ny fitantanana andreny tsy mazava hatramin'izay fa ankehitriny tonga ny fotoana andeha olaisitsika reny volo reny ananganatsika banky malagasy satria tsika nge tsy manana banky tsy manana banky ny malagasy firenena malagasy atsangana izay ary atao zay ny tenako teo hoe ny fanjakana no misupporter an'izay risque mety hitranga eo izay ho ataon'ny secteur privé satria raha tsy misy ny risque tsy misy ny incertitude mandeha araka ny tokony izy ny économie fa nahoana tsy maintsy misy izay zavatra zay io banky izay ho atsangatsika io miaraka amin'izay partenaire te hiara-iasa amintsika dia manaiky fahampindram-bola ny secteur privé malagasy mihoatra ny telo taona any hoe moyen terme sy long terme inona moa ny ataon'ny banque ireo amin'izao fotoana izao rehefa tsy multinational ianao fonds de roulement nge financier andreo azafady fantatry ny eo amin'ny fifimpamatsary zany fa tsy anomenao mihitsy izy vola hifinansienao ny projet anao na dia productif ary le izy ary raha anome ary izy dia tsy ho rentable ho anao mihitsy izany no financement de développement avy ato anatiny tokony ataontsika manampy andreo voalaza tery aloha ny faharoa sady farany dia ahafahantsika koa mandeha araka ny tokony izy amin'izany sosikevitra zany
dia apetraka ny lalàna anti-corruption. Sy ampiarina ny lalàna anti-corruption fa tsy takany misy ankehitriny azafady ny resaka ny amin'ny hoe institution politique et économique extractive. Ny zavatra misy a zay olona mianahana azafady a no tratra farany amin'ny corruption zay atao hitapoko hitam-pirenena eto amin'ny tany sy ny firenena. Fa ny ao ambadiky ireny a le hoe le tena fond an'le iceberg tsy hita mihitsy. Ka fotoanany izao tsy hijerena ny kotona ikala fa raha te andrositsika dia tsy hijerena tavan'olona tompoko ny fanaovana corruption. Ary ny bianco tsy ho mihitsy ny tokony ho système ataontsika raha hiady amin'ny corruption tsika. Fa io vao may mampiexcité an'le corruption. Ka efa manana sosikevitra zay ny amin'izany hoe ahoana zany ny tokony sosikevitra atao kasikazy. Misaotra tompo. Misaotra indrindra. Mety hoe hiadiana hevitra amin'ny fotoana manaraka indray izay resaka ady amin'ny kolokolo izay tsy fantatro. Hiditra amin'ny fanontaniana manaraka. Andriamatoa Nirina Rakotomanantsoa tsy fantatro hoe mbola hiandry an'ilay plan national de l'émergence akoa ve fa manana ny secteur informel? Raha matsiaro anao fa efa vonona indray anjara feno amin'ny fampandrosoana ary hiala amin'ny resaka informel, manasa anao ny komita malagasy ho partenaire sady tsy ho ela araka ny teniko teo dia hipetraka le banky ho an'ny développement secteur minier sehatra goavana be no anatin' zay aloha zany nyresahako eto satria zay no azoko tonga dia avaly anao mila fanontaniana valiny enao ihany dia manasa anao zao iketrin'izao mihitsy a hivarina akany amin'ny secteur minier satria raha ohatra ka chrome fotsiny resahantsika ao anatin'ny chrome misy beryl, misy colombite, misy substance maro be zay hitediavana mpandraraha mihitsy ary ampiana io mpandraraha io mba hisitraka azy. Ny amin'ilay valiteny nafinaritra be le unité de caisse nyresahany rahalahy-tatsy satria zay mihitsy ny tena lesika eto amin'ny firenena misy atsika ity. Isorona ilay corruption avolenta etseroa. Raha mba mipetraka tokoa unité de caisse io efa afaka mamaly zay efa nanao extrapolation nahita 4 milliards de dollars. 4 milliards de dollars afaka amatsy ilay fampandrosoana eto amin'ny firenena. Ya, hiditra amin'ny fanontaniana farantsika satria efa mandroso dia mandroso ny fotoana fiarahantsika amin'ireo anankiroa ireo ny fanontaniana. Ray avy ato aloha ato dia ray avy ary amin'ny sisiny ary. Tantely Rakotobe, chef d'entreprise. Fanontaniako zany ho an'ny monsieur Nirina Rakotomanantsoa. Za zany nareo zany toa miteny hoe promettre zavatra be dia be ny IEM hoe androso secteur agriculture industriel et tout dia ny tiako fantatra hoe ohatran'ny fanontanian'le tao aoriana tao hoe inona avy zany exactement ny impact socio-économique hoentinareo amin'izay projet anareo rehetrarehetra izay dia 4% amin'ny PIB no ampiakarinareo amin'izay zavatra izay. Merci. Fanontaniana. Randrianarivo Harime Sylvia teraka tany Brieville, Cromita Malagasy, ancien DG Atom Croman, dadako telo amin'ny telopolo taona ny asany tao. Saika anao tiako atao le remarque satria ny dadako dia anisan'ny victime ny fitondrana teo aloha ary hatramin'izao mandraky tia ny androany mbola tsy niva ny olana mahazo azy. Dia ho angatahako fanampiana personnellement aminao Andriamatoa zay ny antony tsy maintsy teny zany na dia nieritreritra hoe aleo tsy teny fa tena mangataka mitalao aminao mihitsy raha azo atao hoe afaka mba miresaka kely aminao ve après nyty débat ty na dia ray minitra fotsiny ara mba hiresahako anao an'le situation satria compliqué be le izy. Akoatr'izay momba le financement du développement à Madagascar miresaka anareo IEM, miresaka anareo projet efa matipaika be le izy raha araky ny fahitanay anazy saingy afaka manatena ve izahay tanora hoe tena afaka mandray anjara satria matetika tenenina le hoe misokatra ny varavarana vonona izahay raha ohatra ka ifampiresaka tongavo
misy fotoana nefa ny tena zao na te handondom-baravarana ary matahotra hoe ahoana ny atao so dia tsy ho voaray ka afaka manantena ve izahay tanora hoe tena andray anjara amin'ny fampandrosoana Madagasikara marina ho hita le financement manana ide zay ohatra ho raisinareo ve ny hevitray vonona mba andray anjara hampandrosoana Madagasikara izahay ao anatiny ve zay sa aleonay milefa zay ny fanontaniana mba tiako apetraka aminao Andriamatoa Nirina misaotra tompo mankasitraka fanontanianareo zany dia mipetraka ho an'Andriamatoa Nirina Rakotomanansoa menao an'ilay ray minitra ve izy après un tata tsy ampy anay ny ray minitra misaotra tompo ny indicateur ilazana fa mandroso ny firenena anankiray classé pays émergent izy dia farafaratsiny ny tany fitombon'ny vahoaka ao aminy farafaharatsiny telo avoeny no ny tany fitombon'ny vahoaka ao aminy ny tany fandrosoany ny arkarena 3 fois plus ny taux démographique zany ny taux de croissance zany ny tanjona kendrentsika ary ny ema dia nametraka amin'itsy hoe tsy 7, na 8% fotsiny fa 2 chiffres ny trandrahana ny fotoana anaovana an'izay 2 chiffres ny trandrahana ananatin'ny IOM zany ary ny fotoana anaovana an'izay mazava ho azy fa initiative pour l'émergence de Madagascar aloha tsika izao satria any amin'ny folo taona any ozy izy ry zareo amin'ny pahilalàna vao tena hita hoe efa tratra tokoa ve la tena émergence ho an'ny firenena rehetrarehetra ho amin'ny firenena anankiray mametoky ianao fa zay ny tenen'ny filoham-pirenena dia tanterahany ary ny teknisianina rehetra miara-miasa aminy isika vahoaka malagasy zay miaina ao anatin'izany atao hoe stratégie nationale d'émergence zany dia hitonana anjara aplikitsika mihitsy ao anatin'io raha tsy zany Sylvia tsy ny asa atao en présidence izy ankehitriny mbola tsy miasa ao resy lahatra tanteraka izy fa ahitana vokany ilay planina ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara ary dia miezaka mafy izy nanatona akaiky mihitsy hoe aiza ny tena fampiarana an'izany isorana azy ny fandraisana andraikitra ao anatin'ilay izy fa ny avaly dia zao tsy nisy ny pakiady fampandrosoana tena nazava matoatsika ny Sanlizé inona filazan'izany somaro tsy hita be niany izy ny tena le atolotra ny vahoaka malagasy planina anankiray zay tonga atsika tena makany amin'ny émergence planina fotsiny ihany io ary pakiady fotsiny ihany narindra fa miankina aminao miankina amintsika malagasy rehetrarehetra mandray anjara feno ao anatin'io atao zay vitanao ao amin'ny toerana misy ianao mba hampandrosoana ny firenenao zay no etiko ilazana sady andravonana ilay mba anjara briko eto amin'ity donakafon'ny tanora ity donakafon'ny tanora zay tena andrandrainy satria ianareo no hoavin'ny firenena malagasy ianareo no hanaovana an'izao ezaka lehibe rehetrarehetra zao ho anareo ny fanasana mba hitona ny anjara brikinareo tena andray anjara mavitrika fanjakana malagasy dia metaka ny rafitra rehetrarehetra ahafahana manatanteraka an'izany efa hijery ny ampidinana ny angovo efa hijery ny ahafahana miditra ao anatin'ny fampindramam-bola efa hijery ny anatsarana ny lalana zay tena manahirana efa hijery ny ametrahana ny resaka teknôlôjia ny serasera naizanaiza misy azy ary ampidinina tena arak'izay ambany indrindra azo atao zany dia entimanana ampandrosoana fa isika malagasy ny tena ampandroso ny sehatra tsy miankina ny tena locomotive moteur ny resaka fampandrosoana io mila mahita ny toerany mifidy aingana dia aingana ny sehatra tsy miankina hoe aiza ao anatin'ireo omena lara-pamena ny tourisme ve ny fizahantany ve ny mine ve ny économie bleu ve ny agriculture maro ny sehatra miandry anao ary okzay le resaka mitsapatsapa le resaka manandranandrana andaotsika mba tena anao zavatra professionnel andaotsika tena mba hanao zavatra manaraka ny tena tokony hanaovana azy ny tsy nanaovana an'izany na tonga ny firenetsika ohatran'izao ary tsy afaka manometsiny fitondrana ny fanesesy teo tsika tsy afaka mametsiny nizaniza fitondrana eo tsika ny anjarandreo manao zay azony atao fa miankina amintsika ny arina na
tsy arina sotra tompoko. Fanontaniana vato mbola tsy voavaly le firisan-jaton'ny PIB tokoa no eritreretina andraisan'ilay fampandrosoana anjara firisan-jaton'ny PIB. Ya, anisan'ny indicateur macroéconomique anankiray ny megonao teo hoe 2 chiffres en taux de croissance iny mamety rehefa avy eo hoe aiza daholo ny ampiasana an'izany aiza misy an'izany a iny ny ahitana hoe firisan-jaton'ilay PIB zany no fitombony rehefa avy eo sotra tompoko. Ya, amarana ny fotoantsika ametsika ray minitra avy reto fahintsika reto amarana fotoana alohan'ny tena iravatsika eto atomboka ny amin'ny Andriamatoa Ralson Andriamandranto. Misaotra aina le izy financement du développement no resahantsika tsy vita safosafona vetivety eto le izy ny tena marina. Ny anankiray zao ohatra mila tetikitsika hitondrana hoe ahoana le vola miditra amin'isa tokantrano politique de revenu move zany ao anatin'ny UEM atao tsy de tazako a le izy izay nataoko hoe le UEM mila fatariny rehetrarehetra mihitsy io nge ohatra fotsiny raisitsika ny grille de classification professionnelle dia misy an'le ino resahana izy ataony hoe fitsondrotan-karama hatramin'ny manœuvre M1 ka hatramin'ny OP3 talohan'ny 72 1 à 12 ny échelle dia tonga moa zany tsika tamin'ny andro socialisme dia hoe aheny io ampitovitoviny fa tsy nisy nitondra an'le tetim-pitondrana dia zao le izy 1 à 2,3 1 à 12 dia lasa 1 à 2,3 izy ny tena mieritreritra an'io le izy koa raisitsika le resaka hoe manahoana ny vola miditra any amin'le tatsaha dia ahoana ny vola miala amin'ny mipetraka amin'ny tanan-dehibe le olona mipetraka amin'ny tanan-dehibe no atahorana nonga-panjakany dia tsy mampaninona raha midina ny vidim-bokatra any amin'ny tatsaha ao anatin'le tetika hitondrana ny vola miditra any amin'ny isa tokantrano zany politique de revenu lava be zay fotsiny a dia efa hoe ahoana ny hitondrantsika azy farany a za aloha miombon-kevitra amin'le hoe tsika mila miasa rehefa miasa tsika mamorona harena le izy zany a tsy hoe asa fa tsy kabary fotsiny fa asa fa tsy bizina lalina be zay hoe asa fa tsy bizina zay saotra ray minitra Andriamatoa Rivo Rakotondrasanzy. Miresaka financement de développement. Il ne peut pas y avoir de développement sans développement économique. Le développement économique nous créer richesse. Zany hoe ny orinasa sy ny hetra alohantsika zany no créer richesse. Dia ny fitsinjarana fizarana an'io richesse créer io no miteraka développement. Ka raha miresaka tsika zany financement na développement tokony ny développement économique no mifinancer ny développement mba tsy hampifangaro an'le resaka zany hoe ny orinasa sy isika mandray anjara amin'ny fandoavan-tsetra zany no azahoana arena afahana manao an'ireny sehatra social zay iarahany daholo be misitraka ireny na le bien commun na lalana io na hôpitaly io na fianarana io ireny no mifinancer an'le développement satria iny no mipaka any amin'ny fiainan'ny tokantrano tsirairay oka izay tsy adina misaotra anao Andriamatoa Nirina Rakotomanaso mbola misy ampiana misaotra to misaka fampandrosoantsika dia miresaka ny hoe ahoana ny amatsiana izany fampandrosoana resahantsika zany ny cercle vertueux ny fampandrosoana aloha dia fantatritsika fa tsy maintsy mafehy ny tanàna aloha tsika ny territoire zay aloha ny voalohany rehefa avy eo ampiarahantsika amin'ny fifehezana ny territoire io tanàna io faritra io miaraka amin'ny fikajiana ny tontolo iainana dia tsy maintsy miditra ny fifandraisana iraisampirenena amizay tsika amin'ny ampiasana an'ireo reo no rena fototra aiza no ampiasa iza no vonona hiaradia amintsika inty izy ametraka ny volany ho ampiasaina ao anatin'io dia zay vao miditra le resaka hoe ahoana amin'izay ny kiajy rehetrarehetra mba isina tombony ahafahan'ny vahoaka malagasy misitraka le fampiasana vola ao amin'izy io tsy adino ihany koa le resaka fahefana ny inty izy ny mpiatsehitra hiatrika le tena fampandrosoana capacité humain anatrika an'izany zany hoe raha miresaka financement de développement dia tsy azo adiny fa mila resahana daholo rehetrarehetra eo araka ny lazaina teo ao anatin'izany dia lay fitondrana lay gouvernance le bonne gouvernance zay tena misy indrindrindrindra ny fanajahany zon'olombelona ka heverinay fa
santatra mbavarany any natao androany zao ary isohana ny data nitona inona filaza sy teo nidonakafo tanora isohanareo hoe ty mpianina rehetrarehetra nanaiky nanokatra ty dinidinika zay tena farany lalina be ty satria miankina mihitsy amin'ny ilay tena fampandrosoana ny resaka famatsiana vola ao anatin'izany isohana anareo ary dia amprisihana anareo hatrany hitady amina singa anankiray ohatran'izao mba hahafahantsika miaraka amin'roso miaraka mandray anjara mametoky anareo fa tsy ho adino le serasera mizara tanteraka amin'le hoe inona le vina IOM dia mbola toisintsika foana zany raha sitrakareo vonona foana izahay hitondra ny anjara-bikinay misaotra tompo misaotra tompoko andriamatoa Rahatobisona 7 taona zao no nazahoantsika ny fahaleovan-tena azo isaina amin'ny ratsan-tanana vitsivitsy no miiba na négatif ny taux de croissance atsika nandroso io antsika raha izay no azo ilazana azy fa saingy fampandrosoana mampantra no natao teto amin'ny tany sy ny firenena rehefa miakatra ny tany fiakaran'ny arikarentsika dia miakatra ihany koa ny tany fantrana haitsika niezaka niady tamin'le mahantra zao fa tsy haitsika ny mampiena n'le mahantra raha-pitso noho izany tsy ho avy ny firenentsika tanora fa itsika tanora mihitsy amin'izao fotoana izao no efa mandray an-tanana no avintsika ka ny antso ataoko amintsika dia ny hoe zay kely vitatsika any amin'izay toerana misy atsika any dia aoka ohatra ho an'ny mpiarabelona amintsika ary tsy ho tokony homena maso sika na matikena maso ny amin'izay tsy mety zay atao eo anivon'ny fiarahamonina satria ny fampandrosoana dia tsy ho avany amin'ny banque mondiale na FMI na zay IDE nizan'izy eo fa isika atao anatiny no mandrafitra ny fampandrosoana sy ny lalam-pampandrosoana zay tiantsika hoentina ho an'ny firenentsika misaotra tompoko ia amarana ny fotoantsika feheziko fotsiny hoe voaresaka teo zany zara moa zany ny hevitra manoloana an'le hoe fitrandrahana ny harem-pirenena entina mamatsy volan'ny fampandrosoana misy ihany koa ny fanontaniana zay mety hoe mbola manjavozavo mety hoe mbola tsy voavaly fa dia endrasana ny plan national de l'émergence zany ahafahantsika mahita ny votoatin'ny ilay politika ny fanjakana voaresaka ihany koa teo fa mila manova ny structure tsika raha tena hoe ametraka ilay fitrandrahana ny harem-pirenena ho lahara-pamehana amatsimbola ny fampandrosoana ny resaka ihany koa tsika fa avy aty amintsika no miainga ny fampandrosoana fa tsy miandry ny mpamatsy vola mahazatra toy ny banky iraisam-pirenena sy ny tahiry-mbola iraisam-pirenena ary dia resaka ihany koa tsika fa ilaina ny encadrement ilaina tenirana ny resaka famatsimbola ny fampandrosoana ilaina stabilité politika ihany koa ary ilaina lalàna miady amin'ny resaka kolikoly araka ny efa voalaza teo dia santatra bavarana ety natao androany ity fa manantenina mbola isy tafatafa sy dinika akoatran'ity anio ity makasika ny famatsimbolan'ny fampandrosoana dia isaorany anareo fahiny panelista nandray anjara tamin'ity anidonaka fontanora andiany voalohany ity aty afatsika mafy be ry zareo isorana ihany koa isika mpanatrika naharitra hatramin'ny farany Andriamatoa Solofo Andrianantenana menanao ny teny famaranana ie dia misaotra anao Ramatoa kely iainana nomeny fitenenana misaotra antsika ihany koa naharitra hatramin'ny farany tomboky lasy tomboky vavy rehtsika tamin'ny adihevitra teo momba ny karazana loharanom-bola ahafahan'ny filoham-pirenena manatanteraka programme IOM zay nampanantenainy voaresaka tamin'izany ihany koa karazany-droa ny voaresaka teo ny resaka famatsim-bola mahazatra sy ny fampiasana ireo arena misy eto atoerana inona fanaliana antsika rehetra ny zavatra no resahana androany ny fotoana moa fohy dia fohy araka ny voalazan'ny panelista antsika teo fa inona any aoriana any isy adihevitra mivelabelatra kokoa ara-teknika ahafahana mandalina izany isorana manokana eto ny fondation Frédéric Ebert nanohana an'ity data ity isorana ihany koa ianareo
ho ILTPN rehetra niaran'ny ombona amin'ny fanatotosana izany ary indrindraindrindra ankasitrahana feno ianareo nanaiky ny fanasana ka tonga ny vahiny teto amin'ity aty hevitra androany ity. Ny vodiena moa tsy mandeha aloha, isika rehetra manatrika etony izay tena voakasika amin'ny maha-olom-pirenenantsika rehetra dia isorana Antanandroa isika rehetra. Dia androany zany dia efa lazaina amintsika amin'ny programme data manaraka irariana trano fahatongavanareo iresaka momba ny fitsinjaram-pahefana tena izy indray isika amin'ny 24 volana aprily ho avy izao. Ny toerana sy ny ora dia mbola ho lazaina amintsika ihany fa ny amin'ny androany aloha izay no amaranantsika azy ary miangavy ny ILTPN rehetra hijanona raveo ao aorianan'ny fakana sary ny ILTP la 14 miaraka amin'ny paneliste dia mankasitraka tomboky lahy mankatelina tomboky vavy mirary herinandro sambatra ho antsika.